Rehefa fety tahaka izao a, ny anisan'ny tena manamarika amin'ny fety dia ny mofomamy, satria ny fampizara mamy. Zay ngamba le lohahevitra, zay le foto-kevitra le izy. Anaty ny mangidy misy ny mamy. Ary rehefa faly koa indray dia mitomamy. Zay le fiainana Zay le tonga amin'ny fiainana. hôpitaly. Koa noho izany De aza manontany. fa tongo chef talisy. Chef talisy. Zambangy. Tonga arety bisy. Ona chef talisy. Eto. Ahoana ke ny tena fa... Nahy, nahazo tompo koa. Wow, super. Ahoana ke mahatonga an'ireto hoe andehanao mofomamy chef talisy. Chef talisy ve tsy manao afa-tsy patisserie sa manao lakozia hafa? Tena manao lakozia chef talisy fa andy hatraminy a. De Fa amin'ny anton'asa zany de resaka patisserie ny tena anton'asa. Resaka patisserie ny tena anton'asa. Ao anatin'ny le hoe cœur d'amande isika, inona tena mampiavaka ny cœur d'amande raha amin'ny resaka rehetra rehefa jerena tahaka izao ny bûche de Noël de mitovy daholo ihany le izy a, misy ny Sprinter, misy ny Mazda, misy ny Toyota, fa inona ny tena mety hoe mampiavaka ny cœur d'amande? Mampiavaka anay zany a, eny ngamba kosa aloha tonga de vita hoe miavaka ihany Miavaka mihitsy izy. Le izy fa tsy hoe fa eo amin'ny tsiro a de tena miavaka ny tsiro. Satria ny tsiro zany tena itrandrahanay a amin'ny hanomezana fahafahapoan'ny olona rehetrarehetra mpanjifa. Ity zany zao chocolat zao ty. Chocolat izy. De inona avy ny tena hoe azo anaovana bûche de Noël? Saiky ny sakafo rehetrarehetra zany saiky azo anaovana bûche de Noël daholo. Na vary ary azontsika anaovana bûche de Noël. Sao de lasa sushi de Noël, non? Amin'ny fomba hafa zany ny karakarana anazy ka. Zany Fa tsika netinety zany zao de mofomamy hoe base-na gâteau amin'ny farine sy mousse bavaroise zao netina eto. Fa azo ampiasaina daholo rehefa sakafo zany afaka anaovantsika forme an'io daholo ny zavatra rehetrarehetra. Honao tsy lafiny. Manahoana ny efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fiainan'ny Malagasy ve le hoe bûche de Noël rehefa tonga ny Krismasy? Tena tafiditra tanteraka mihitsy. Efa marobe zany ny tsika Malagasy. Ny hoe tsy Noël raha vao tsy misy bûche de Noël ao an-trano. De anisan'ny manamarika zany hoe ny fisian'ny bûche de Noël rehefa Noël tena hoe Noël tokoa ny andro. Afaka mba teneninao ve aiza ho aiza tsara misy an'ilay cœur d'amande? Cœur d'amande eo a Belaire no misy anay. Belaire raha mahita ny station totale ianareo a de mandrosondroso kely eo aloha eo misy an'ilay hoe restaurant Montparnasse io de en face-n'ny Montparnasse no misy anay. Tsika moa tô miresaka mofomamy foana fa cœur d'amande a manao service traiteur, viennoiserie, sandwicherie, glace, manao ny rehetrarehetra mihitsy zany cœur d'amande. De efa manana salon de thé moa zay ao Belaire ao. De afaka tonga any olona rehetrarehetra de mijery an'izany vokatra hoe inona zany vokatra vokarin'ny cœur d'amande zany. Zay efa nitanisaiko teo moa zany. Raha vao ohatra zao le hoe izy tsara be a le teto fotsiny manko mbola vo chocolat fotsiny ary no hoaninao fa raha manana mbola tsy haiko tsara le izy mbola chocolat kosany nareo vao mokatra azy ie zay daholo manao andro rehetrarehetra hono a raha ohatra zao ka misy olona manaraka antsika ny tokantrano any amin'izao fotoana ora sy fotoana itenenantsika izao afaka azo atao ve ny mandefa commande ahoana sy ahoana avy ny tokony atao a raha ohatra ka mandefa commande a any amin'ny cœur d'amande tonga de miady rima zatra tenenin'ny rina pour tout le monde marette oui c'est marette raha anao commande a de afaka manatona aloha amin'ilay toerana nyteneniko teo hoe au Belaire fa afaka ihany koa hoe miantso antarobiana manoratra ao amin'ny facebookny cœur d'amande amin'ilay hoe cœur d'amande tropic fan misy mamaly anareo foana ao a maraina mandrapaharivon'ny andro de ny contact anay a 034 89 179 34 na ny 020 22 559 39
De manana adresse mail ihany koa izahay a. cartamonde@email.com. Rehetra ireo izany afaka andraisanay commande daholy. Eo amin'ny firy adiny firy eo ny ilaina raha ohatra ka hoe anao commande anankiray? 4 jours, efatra andro mialoha zany no tena hoe alefa ny commande. Indrindrindrindra amin'izao fotoana hoe akatoko ny fety izao a, tena maro dia maro ny olona mitombo izany, isan'ny olona manao commande a amin'ilay hoe manamarika ny fetin'ny Noël ny mofomamy a, dia tena be da be ny commandenay amin'izao. Dia amin'izao izany na hoe raha amin'ny commande amin'ny 25 décembre ary dia efa tena tokony hoe izao dia efa manomboka mamandrika toerana. Ny zavatra anakay mampieritreritra kely ana rehefa mandinika eto ako ilay chef talisy ohatra mbola taimanika nefa ny zavatra ataony matsiro be. Ahoana ny tena tsambara telo nyizany hoe tena eo foana e, tsy velta be foana. Tena sao tsy manandrana siramamy mihitsy? Tena manandrana, tsy azo omena anareo raha tsy afa avy naka para tamin'io a, zay vao sambatra dia sambatra eto dia zay vao hoe za afaka alefa ho an'ny mpanjifa dia zavatra fa io zany tsy samy mikotrana dia mahatonga an'izy hoe avy manao any dia mikotrana kely tafiditra ao anatin'ny asa mihitsy mikotrana izany a tena mikotrana vao mavita an'io mikapoka tena mikotrana vao mavita an'io a, tsy vitana vava io afafa be zany paozinareo zany tanao fa manao koa izy onoa mino a fa tsy resaka Noely ihany nanaovana mofomamy fa ny événement rehetra eo amin'ny fiainany zanak'olombelona manao ian'izay koa ve ny cardamonde? Manao mihitsy cardamonde. Mariage a io moa zany dia anisan'ny tena hoe nampalaza ny cardamonde hatramin'izay ny fanaovana ny gâteau mariage. Manao koa izay a fiancée a anniversaire a, rehefa hoe fety rehetrarehetra zany na olontsotra na société na ninoninona dia manao mandray afaka mandray ny olondrehetra zany cartamonde. Eny fa na dia hoe resaka fahoriana aza amin'izao efa misy ny olona hoe rehefa misy fahoriana dia maka traiteur mba elana amin'ilay fahasairanana atsy gâteau kosa ny atao any amin'ny fahoriana fa ohatra hoe ay ohatra hoe vinoiserie zany cocktail ina ary inona santenena fa mipasy tsara izay message rehetrarehetra izay aho antsika rehetra mpanjifa mbola fotoana izao ahafahanao a mandeha manao ny commande a any amin'ny cœur d'amande a etsy amin'ny belera ampandrana na miantso ny telefona 034 89 179 34 sy ny 020 22 559 39 ireo afaka iantsonao a miantso efatra andro mialoha ianao a na raha sendra tena hoe tampoka be ny anaovanao an'ilay izy a dia miantso ianao a dia mila misharme kely amin'ny chef talisy a dia vitainy ihany iny a ao anatin'ny ora sy ny fotoana izay ilavanao.